Manana produit Motocraft, misy ny anti-céramique, misy ny filtre anti-fruit, misy ny lazainy seta teo hoe spécialiste koa izahay manomboka zao amin'ny asiatique, japonaise, eo ihany koa ny coréenne sy ny pièce chinoise. Rehefa mividy entana atao Mateloto ianareo, dia misy le garantie atao amin'ny Quick Parts miaraka amin'ny Mateloto, satria eto amin'ny Quick Parts isika izao manome an'izay garantie zay zany zahay amin'ny pièce rehetra zay amidinay, satria Mateloto miaraka amin'ny Quick Parts dia voafantina amin'le norme ISO 9001 version 2008. Zany hoe manome an'izay garantie zay zahay, manome ihany koa pièce zany amin'ny vidiny mirary, amin'ny vidiny azotsika mpanjifa rehetra tsy akanavana, karaky ny catégorie ny pièce zany io zavatra io. Fa raha ny marque Ford dia afaka misy ny garantie ny pièce omena, ary mety maharitra hatrany amin'ny 2 taona, 3 taona ny garantie. Ny fahatezany dia maharitra mazava ho azy, fa avy eo tsy afaka miteny ianao hoe firy tokoa no durée de vie an'ity, firy tokoa ny durée de vie an'ity, fa io miankina amin'ny fampiasana azy, miankina ihany koa amin'ny akora hafa misy pièce ao amin'ny fiaranao. Fa raha raisiko fotsiny ohatra, raha hiditra amin'ny Michelin tsika, pneu Michelin dia amin'ny pneu poids lourd zao, camion reny, dia mety mahatonga hatrany amin'ny 80 000 kilomètres zay zany. Afaka manome zany tsika salanisy moyenne am'izay zavatra zay. Le anaranao, le anarana? Patrick Razafidrakoto, directeur commercial marketing.